Ny mety ho toetry ny androntsika eny an-dranomasina ny alakamisy 21 septambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 22 septambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Foana avokoa ny fampitandremana mahakasika ny alin-drano. Na izany aza, mila mitandrina foana isika mpampiasa ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana tandrivindrahona Mahalana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Manoratra ny Taolaniary dia ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,5 hatramin'ny 1,7 metatra. Taolaniary hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onjabe ny ranomasina noho izany ary ny haavon'ny onja dia aotra faingo fito hatramin'ny iray faingo telo metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Ho lalovana orana tandrifin-drahona indraindray manakaiky ny tanjona vilan'andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo fito metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia latsaky ny aotra faingo dimy metatra.